Miarahaba tompoko lahy, finaritra tompoko vavy, dia mbola ankafaliana hatrany no anolorana antsika ny mety ho toetry ny andro indray ho an'izao fiandohan'ny herinandro izao. Ny azo ambara amintsika ary dia ho an'izay 3 andro manaraka izay dia hiadevaka hatrany aloha ny tsokan'ny alizay, izany hoe ho an'ny anio ity aloha dia mbola somary nahazo vahana izay tsokan'ny alizay izay. Ny dikan'izay izany dia hoe mbola nisy izany ny orana malefaka, indrindra moa fa aty amin'ny efa aty amin'ny tapany avaratry ny Nosy, izany hoe morontsiraka avaratra atsinanana sy afovoany atsinanana no tena ahitana ny orana malefaka sisa, orana miatoato ao anatin'izay 3 andro manaraka izay. Raha toa ka hisinda tsikelikely kosa ny toetry ny andro aty amin'ny afovoan-tany, izany hoe somary mihamiratra kely aloha izany, raha tsy ho an'ny rahampitso no somary mbola mahazo vahana ny tsokan'ny alizay, izany hoe ny ampitso maraina izany dia mbola mandrahondrahona hatrany ny amin'ny afovoan-tany iny, mety arahana erikerika, fa aorian'izay kosa dia ny vinavinantsika dia hisava tsikelikely izay tsokan'ny alizay izay. Hojerentsika amin'ny antsipiriany avy hatrany ny toetry ny andro ary ho an'ny rahampitso alatsinainy. Misy araka izany ny orana malefaka miatoato aty amin'ny faritra Sava, Analanjirofo, Atsinanana, Vatovavy, Fitovinany. Ny aty amin'ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany kosa, Alaotra Mangoro dia mbola ao anatin'izay erikerika izay. Ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany dia somary mbola mandrahondrahona hatrany ary mety arahan'ny erikerika ihany eny antsefatsefany eny ho an'izay maraina izay maina aty andrefana manontolo aty. Ny tolakandro kosa dia somary efa misavasava na izany arany, izany hoe mbola mandrahona ihany ny aty amin'ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany, manerika ny aty amin'ny Alaotra Mangoro. Misy olana malefaka hatrany ny tapany atsimon'i Sava, ny ilany atsinanana Sofia, mahazo ny Analanjirofo sy ny faritra atsinanana iny hatrany aty amin'ny Vatovavy. Mifandimby ny rahona sy ny masoandro any amin'ny faritra sisa. Mahakasika ny vinavina ho an'ny maripana dia araka izao tahantsika izao dia manodidina ny 19 ka hatramin'ny 21 aty amin'ny afovoan-tany no nahitana fiakarana izany amin'ny ankapobeny izay maripana ambony indrindra izay, 22 ka hatramin'ny 25 ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy. 30 ka hatramin'ny 32 kosa ny morontsiraka andrefan'ny Nosy. Ny mafana indrindra dia 32 degré Celsius dia aty avaratra andrefatry ny Nosy no ahitana izay, dia any amin'ny faritra Sofia, Boeny sy ny faritra Melaky, 32 degré Celsius. Toy ny toetry ny andro ihany raha ho an'ny talata kosa indray dia aty amin'ny afovoany atsinanana, morontsiraka afovoany atsinanana sy morontsiraky ny Antalaha iny dia mbola mitoetra hatrany ny orana malefaka. Ny ilany atsinanan'i Sofia koa dia ahitana erikerik'andro sy aty amin'ny ilany atsinanan'ny faritra Alaotra Mangoro fa ny aty amin'ny afovoan-tany dia saika mandraondraona vitsy hibarikika ny masoandro amin'ny ankapobeny aty andrefan'ny Nosy rehetrarehetra aty. Ny maripana raha ho an'izay talata izay dia somary tafakatra 23 ny ambony indrindra aty amin'ny afovoan-tany, izany hoe any Vakinankaratra 20 ka hatramin'ny 23 izany aty amin'ny afovoan-tany. 24 ka hatramin'ny 27 ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy raha toa ka 29 ka hatramin'ny 33 ny morontsiraka andrefan'ny Nosy. Ny mafana indrindra dia 33 degré Celsius dia any amin'iny manodidididina eny Antsohihy sy aty amin'ny Maintirano aty no ahitana izay. Toy antsika ihany ny toetry ny andro, ny alarobia izany dia efa somary malefaka amin'ny ankapobeny. Izay tsipany any izay izay, ny rindrin-drahona ato atsimon'ny Nosy no ny fandalovan'ny rindrin-drahona ato atsimon'ny Nosy no tena handrafitra ny mety ho toetry ny andro. Hisy araka izany ny orana na izany ara aty amin'ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy, izany hoe morontsiraky ny Atsimo Atsinanana sy Vatovavy sy Fitovinany iny. Mandrahona kosa ny morontsiraky ny Analanjirofo ary mety arahana orana malefaka kely ihany izay miditra avy aty an-dranomasina. Ary ankoatr'izay dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Ny maripana izany dia manodidina ny 21 ka hatramin'ny 24 ny ambony indrindra aty amin'ny faritra afovoan-tany, manodidina ny 24 ka hatramin'ny 26 ny morontsiraka atsinanana, 29 ka hatramin'ny 33 ny morontsiraka andrefan'ny Nosy. Ny aty amin'ny faritra Melaky no mafana indrindra, 33 degré Celsius, na izany aza mahatratra 32 ny faritra Sofia sy ny faritra Menabe. Dia izay indray ny toetry ny andro natolotra antsika tamin'ity anio ity. Mankasitraka anao nanaraka izany hatramin'ny farany. Amin'ny manaraka indray ary veloma tompoko.